Teto anivon'ny primature izany secrétariat, secrétaire général ny gouvernement namory an'ireo secrétaires généraux rehetra eo anivon'ny ministère satria izy ireo moa izany no laharana faharoa eo anivon'ny ministère tsirairay dia izy ireo no mandrindra ny asa ka misy an'io plateforme ana SG izany hoe ireo secrétaires généraux rehetra no mivondrona ao anatin'io plateforme io. Ny tanjona dia mba hisian'ny coordination an'ny action gouvernementale, izany hoe hampitovy ny fomba fijery, hampitovy ny fomba enti-miasa sy ny hanatanterahana ny andraikitry ny tsirairay satria fantatritsika fa ny vinan'Andriamatoa Filohan'ny Repoblika no tanterahana mandritra ny izao fiantombohan'ny taona izao dia mba hanatanterahana an'izany dia izay ny antony nisian'ilay fivoriana teto anivon'ny primature anio. Inona ny antony hoe anio ilay izy no natao? Tsy misy antony manokana fa niandrasana fotsiny hoe mba efa installé daholo, efa nommé daholo ireo secrétaires généraux anivon'ny ministère satria fantatritsika fa ireo minisitra ireo tamin'ny faran'ny volana janoary no voatendry Dia nandritra ny volana febroary sy marsa izy ireo izany nanendry an'ireo mpiara-miasa akaiky aminy. Dia niandrasana fotsiny hoe hisy mba efa voatendry avokoa ny ankamaroan'izy ireo izay vao notanterahana ilay fivoriana mba tsy hiverimberenana amin'ny fandrindrana ny asa. Dia inona moa izany no tena asa Araka ilay efa voaresako teo aloha teo, satria nisy an'ilay présentation an'ny politique générale de l'État, dia nisy ihany koa ny présentation an'ny programme de mise en œuvre an'izay politique générale de l'État izay, dia mba hampitovy ny fomba fijery mikasika ny ny pitsopitsony rehetra amin'izay fanatanterahana ny programme de mise en œuvre izay no antony nisian'ilay fivoriana. Azo vavahana kely ve ilay fomba fijery? Izy ireo dia mizara, satria raha henontsika ny tao anatin'ilay programme de mise en œuvre mizara axe anankidimy, dia izany hoe ao anatin'izay axe dimy izay mizara ao anatin'izay ireo ministère tsirairay. Raha ny axe voalohany izao miresaka gouvernance dia izany hoe mizara ao anatin'izay izay ministère voakasika izay dia ao anatin'izay tsinona ny ahitana hoe inona avokoa no tokony atao raha mikasika gouvernance. Izany hoe mizara ny asa rehetra mihitsy amin'ilay manerana amin'ny governemanta rehetra izany no natao teto.